Finily ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina ho fototsy ty fampandrosoa toekarem-pirenentikany ty famboleany. Toekare izay mangalaky ty fotony amy tontolo ambanivohitsy. Ke hazahoantika mampiakatsy ty tanindraza amin'ny fisanjata naho ty fampandrosoa. Hahazoany manatanterake raha toy, ilaina ty fanohiza naho ty fahombiaza ty tetikasa fanitarany manolily ny Bas Mangoky toy amin'ny fampilirane ty rano baka Bevoay. Hoy ty filoha Hery Rajaonarimampianina. Tanjony, ty hazahoantika mampiakatsy ty voka-pamboleany tambanivolo, injinja fa ty vary naho ty vola militsy amindrozy. Kinendrene amy zao koa ere ty famaha ty olane mikasiky ty fanondrahane rano atimo andrefa ao ere, ka hahafahatikane mametsaky fiarova naho ty fizakantea ara-tsakafo. Misaotra ny président Hery Rajaomampianina aloha nanome any an'io prise io satria mahafaly dia faly zahay vahoaka eto Bevoay ary tsisy ny président mihoatra ny Hery Rajaomampianina nandeha teto aminay Bevoay fa firifiry zay le président nandeha teto dia Hery Rajaomampianina efatra mihitsy izy niverina teto aminay ary noho ny fitsinjovana ny ato vahoakan'ny lemaky Bamangoky ato amin'ny faritsy Tanandava ato satria io prise io tsy nivoaka ihany raha tsy nivatana dia misaotra azy aloha zahay no ato amin'ny lemaky Bamangoky ary raha tsy nisy an'io projet io tsy nitonga io prise io. Prise aloha amin'izao tsara sady ngeza ary izy amin'izao aza fa mitombo dia fois deux ny le taloha zany satria roa ihany ny voa taloha dia amin'izao zany fois deux zany le quatre zany ny vaniny voa amin'izao dia misy lemaka vaovao tondrany koa dia mba mitombo zany ny ary mihena ny vidim-piainany ato amin'ny lemaky Bamangoky raha vao mandeha io prise faharoa io. Amin'ny tombontsoanay zany amin'ity dia fambolena vary. Tamin'ny taloha le prise vanina roa fa amin'izao izy tena vanina efatra magnome rano makany amin'ny lemakinay Tanandava station. Dia mba mandeha tsara ny fambolean'ny vary amin'izao, mba be dia be ny vary vokatra ato amin'ny lemaka Bamangoky Tanandava station. Dia mba miaina ny kapoakina vary amin'izao fa tsy miakatra mihitsy le vary hatramin'izao. Fa mandeha ny ranonay, maro be ny rano ao amin'ny lemaka ato Bemangoky Tanandava station. Dia mba maro be ny varinay ato amin'izao.